Mitondra fahasana trano ny mponina eto amin'ny fokontany Fiofio isaky ny fotoam-pahavaratra no ny aratsian-dalana, fafenoan'ny fotaka ary ny petsapetsa iainana eny amin'ny lalana rehetra. Amin'izao andro fahatongavan'ny andro asara zao zany dia efa mitaintaina ny vahoaka ny Fiofio amin'izao fotoana zao. Izay Fiofio no mafantatra presisy zay mipiaraka anatin'ny fokontany Fiofio amin'ny fahadobon'ny rano. Avy zao andro asara dia efa ao ndray zay mitaintaina ndray manao akory ndray koa fahadobonay ato. Izahay dia iato zao dia tena miantso ny fitondram-panjakana mizay fitondram-panjakana amin'izao fotoana zao mba hijery anay aty amin'ny tany iva. Tokony aty mihitsy no anamboarana an'ireny lalana beton ireny, na dia dobo aza zay fa mbô manitraka an'ireny beton ireny fa izy zay. Fa isan-karazany rehefa dobo zay dia efa manitraka an'ireny fotaka ireny fa tsy fantatranay intsony zava-misy ao anatin'le rano, na mahazo mivaky tavaingy zay na hazo nino. Fa rehefa vita beton zay fa normaly fa tsara zay ngambany. Fa zay nantsoinay ny zany hoe fitondram-panjakana mihitsy ny jery anay aty ambany aty mba anamboatra ny lalana anay mijotro amin'ny galanana mandeha aty amin'ny fokontany Fiofio aty. Zay zany zavatra angatanay, zavatra bavata mihitsy zay zavatra zay, satria andro asara isaka ny andro asara zay fa mitaintaina. Zay atao mponina Fiofio zany a dia tena mijaly rehefa asara ohatra zao ny andro. Lalana ratsy, vakitrano koa ato manadary, miantra anareo fitondra fandakana ambony zay e mba jerenareo zay fa tena mijaly azafady tompoko, tena mijaly zay. Ah, iainanay ato aloha mafy dia mafy e amin'ity karatraza aty amin'ny lalana zany e. Simba lalana ato, tsisy atao mpitondra fanjakana eto mba mijery hoe karakory ma nareo ato. Efa n'izay olo tsy lavitra hoe karaha belibaka Fiofio eto. Zay migalana ary zany tokony mba jerevandreo mpitondra mpanjakana fa na de ta misy marary aminay Fiofio ato, lalana gidragidra voanay andesanay olona marary. Ka zay mba mangataka reo mpitondra fanjakana ambony mba jery akaiky de akaiky ty lalana aminay. Mihitsy fa mandeha bazary zay ty e, dia efa manao bazary akaikikaiky eto foana satria le azon'le rano sy fotaka be dia kamo mihitsy mandeha, dia efa toa akaikikaiky eto foana satria tena mijaly efa sara le andro. Isan'ny fokontany ivany eto Fiofio ary dobon-drano hatrany isaky ny misy ny rotsakorana ao anatin'ny fotoam-pahavaratra.